Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Valio ny antson'ny Tompo. Hoy ny Tompo aminao olony, Homba anao Aho. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpitsara toko fahenina andininy faharoambinifolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary ilay anjelin'i Jehovah niseho taminy ka nanao taminy hoe, Jehovah no homba anao, ry lehilahy mahery. Hoy koa ny Tompo, Mitsangàna ho irako, amin'izao herinao izao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpitsara toko fahenina andininy faha-14, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Dia nitodika nijery azy Jehovah ka nanao hoe, Mandehana amin'izao herinao izao, ka vonjeo ny Israely amin'ny tanan'i Midiana, tsy efa naniraka anao va Aho? Ianao, olon'i Kristy, dia voairaka hanafaka ny fitarainan'ny hafa noho ny fahantrany. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpitsara toko fahenina andininy fahenina, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary dia nahantra indrindra ny Israely noho Midiana, ka nitaraina tamin'i Jehovah izy. Mirosoa, vitanao izany! Hanolotsaina anao Kristy. Mivavaka isika. Ray ô! Manaiky ny ho irakao amin'izao heriko izao aho, satria Ianao no homba ahy. eo am-panatanterahana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, Amen. Mandra-pihaona tompoko ô!